Hono ary zoky? Ah. Sahanao mamelaka tahamaina ny vadinao raha ohatra hoe omena 20 ianao? Ah. Tsy mametaka tahamaina an'izy izany havanay no tena tiako any. Ary raha 200? Ah? Ary raha 200? Jesosy ô! Izy ary no mitsaokako. Mahafinaritra ery ilay ankizy aty aminareo a! Satrina sy ilay za ihany hamangy aty. Vao mandalo kely dia mivily e! Aa. Ie, mandalova ihany amin'ny manaraka fa zay eto foana. Mahafinaritra e! Aa. Fa aza dia misahirana be fa ataovy ohatr'izao ihany amin'ny manaraka. Fa anie ity mivongovongo be ity. Amin'ny mama rêve io ka! Hay! Vongovongo kely ery izy zay. Ao samia ary mandray e! Misaotra. Dia mazotoa daholo. Misaotra. Hivavaka aloha tsika rankizy e. Aiza izy inona indray no nahafalifaly an-dRainy hatrany? Inona ny lokantsika ireny? Sa mbola misy? Vao miandry anao aho. Ndana miantsena. Fa ahoana? Nandresy ilay masira. Tonga dia tapaka ny tendan'ny adversaire. Nataonao mahafaty ny maha. Ao tsara. Ao. Aiza vola? Aiza? Zao. Faly irery dia betsaka izy izany. Alao fa zarantsika tsara ity. Atao matsirotsiro aloha androany e. Tena marina izany. Fizarana ary aloha. Aa. Ataovy mitovy tsara aloha fa ny anao mba vidianako sakafo Anao an'i aza matahotra. Iray ny anao, iray ny anah, roa ny anao, roa ny anah, telo ny anao, telo ny anah, efatra ny anao, efatra ny ahy, dimy ny anao, dimy ny ahy, enina ny anao, enina ny ahy, fito ny anao, fito ny ahy. Tsy ampy kely fa tsy mandeha fa aleo aho mandeha. Aa. Io dia mba aza mirobaroba be rainy a. Aa. Manina rainao aloha vidy laoka androany dia anarako izy. Hay. Misaotra anao Jesosy. Inona indray re no tsy mampandeha an'ity machine ity e? Renina! Inona? Avia ianao. Tonga machine antsika. N'inona ity? Ity ilay machine fanaovana. Fa aza misahirana amin'io intsony. Ka ianao mbola mandeha. Ito ny antsika hita fa misy tonga dia ho hay. Ilay fanaovana tsam. Io ilay fanaovana tsam io. Ilay tsotsaky à pédale. Ie. Ao sokafan-tsika izay. Isa roa telo. Hitanao? Tsara be. Amin'ilay milay ity. Zao. Tonga zany prise. Ao zay, dia mafana tsara. Tena haiko ty rainy a. Salama Rema! Inona vaovao e? Salama mandroso! Ye. Avia hijery. Inona ty? Mahazo machine fanaovana tsam-tsam anay yaourt boara amidy amin'ny kermesse. Kondrany ao anatiny? Ah, vao ampianaran-dry ahy fotsiny. Ah, zao, hitanao zao? Ie. Hitanao ohatr'izao. Tena tsara. Ah, tsy amanary mahisina kely aza. Andraso aloha e. Eo ana. Ah, ty reto anareo any. Maty. Dio any amin'ny mpanao vy. Finaritra re rainy a. Sao dia mba hisotroka kafe kely dia rehefa avy eo ty izy. Aleo aloha miasa moa ny atao fa rehefa betsaka ny asa mandeha kely. Hivoaka kely vetivety fotsiny aho. Lasa indray izay reny. Ohatran'ny tadidiko kah le mariazy nikavy iny tena milay a! Eny! Dia mba manakory ay kah le tokantrano vao any? Tao kay vao tonga kay le ramose dia efa avy ao an-dakozia dia eo am-pandrehetana afo dia avy mangoron-damba dia efa. Dia mba ahoana hozy ny loko tamin'izany? Inona moa kay no ataoko eo fa dia ohatran'ny tsy mampite hanambady a. Tsara mihitsy izany. Mindana mihitsy aloha ndroky mandeha mankany dia teneno izy hoe mivavaha hoe ho an'iny vadin-droky iny fa tena misy devoly iny. Mitalahoa amin'Andriamanitra, mitalaho. Mandohalika mihitsy io? Ie, mitalaho, izany man- izany mitalaho izany mandohalika, tena mitalaho amin'Andriamanitra. Za ve ka tsy ao am-pandoliana dia efa. Zay, tonga dia mahazo tokoa no mitsena. Audrey a, tsy misy supprime mahitsy ilay tanaty an-trano ao. Dry, f'inona koa ty mampivembena angaha tsy ampy kafe? Tsy misy idiran'izany. Fa angaha tsy any lany masera? Lany! Inona ty mampivalo arika anao ohatr'izao inona? Mba nisekoseko ny nanao fihinan'ny mpanankarena dia vary kely fotsiny no andro tamin'ny atoandro. Dia? Seho tamin'ny 4 nanomboka fanina ako. Dia izao maniry kintana avy izay jereko rehetra rehetra. Nenganina. Neny andao firy ny vary? Angaha koa anao izao fa andro vary? Ataovy efatra kapoaka. Fa angaha anao tsy hahinana? Manaiza? Akory e! Karakara? Andeha trafo kely ato rangahy ty a. Kay. Ary anao rangahy tsa mba hitako mamaly an-drive zany mihitsy. 30 taona izao nivadianay, tsa mbola namaly an'izy izany aho, Nga? indray mandeha aza. Fa inona ny secret anareo? Tamin'ny 30 taona lasa, nanana omby kely izay anay. Dia anay sy izy manao aloha sy afara, izy mandroaka an'ilay omby ao aloha. À gauche hozy, tsy nety ilay omby. À droite, tsy nety ihany ilay omby. Ohatran'ny namaly izay ilay omby, nitrena kely izay. Tezitra izy, nitsatohany an'ny antsy ilay omby kely tonga dia maty. Nanomboka teo koa tsy namaly azy izany na indray mandeha aza. Nga? Hitanao, io izy hoa. Anay a mila vola zay nandefasana azy sady efa mety zao. Eto ka, matavy. Ary tena mamahana anareo a. Mamahana be ny zavatra le zay isan'andro tsy maintsy mitondra haingisoa foana. Dia mitondra kafe ho anà. Na ahoana na ahoana na mbola andro koa na ary tsy maintsy mifahana io kisoa io ary tsy maintsy mahita haingisoa le za. Aa. Matavy ka, mety amiko ka, tena mety io madama. Aa. Atao hoe zay fanalana e. Inona mety aminao atao lanja velona sa lanja maty? Ndao ary aloha antsika hiresaka e. Ndao ary. Aa. Ody ô. Fa izany ty misy mitady e. Ahoana? Mba hitady an'ilay za. Hitady an'ilay za? Ie. Ahoana? Ako vadiny. Ha? Ako vadiny, tsy inona tsy azonao amin'izany? Tsy azoko kosa. Ahoana? Izy miteny hoe miara-mipetraka amin'ny mamany hoe izy dia miompy kisoa. Dia avy miatoka ny sakafon'ny kisoa any sy ny kafe amin'ny mamany. Oza! Hatramin'ny hofantrano, ny goûter-ny, ny frais-ny, daholo no miatoka an'izany. Ma! Tena fitany a. Tsy namitaka izany izy, tsy namitaka izy. Aky tsy hoe vadiny fa rahavavin-dreniny nefa tsy mamany kosa e. Fa izy hatrany zanako mahitsy ny fitondrako azy ato an-trano. Tena marina? Ie nefa le olona koa izany e. Aky hoe mahery hatramin'izay. Mandroso kiala kely fa dia aty amin'ny trano kisoa ve ny resaka? Aleo mazava aloha andeha fa manaraka ny resaka. Ie, Ie, andana. velona ihany e, ie, Ie, za, ra. sao dia, ah. Le kisoa saika misy fa tsy nalefa indray andao. Andao ra. Dadabe maty ange eo ihany e! Fa le itenenana an'i Kala Fara kely mihitsy izao no tena mora be. Sady Kala Fara tsy mahafoy azy mihitsy. Moramora fa grave be izany e. Sady marary foana iny e! Ie, tena henjana. Iny ary izy. Hay tombonareo! Manao dadabe, aza dia karakara sakafo ho anazy. Ah. Salama le ankizy. Salama. Ie, akory moa izany ny atao fa dia izay lahatra sy anjarako dia mahereza aza misosoka alahelo intsony. Nandao antsika dadabe dia izay no fitondran'Andriamanitra. Ha? Inona ty lazainao? Eny e, mahereza e, amboary ny saina sy ny fo. Courage aby ianareo a. Ie. Io, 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 va. Ndriky maverina lahy. Teniteny foana. Le ankizy amera mangatsiaka io. Kososeho eo aloha. Efa lasa misokatra. Mandeha ve izy rainy a? Ie, mandehandeha kely, satria. Ka manakory tonga dia reto mpiandry mandeha reto mirono reto? Ie, mety izany tonga dia mety dia karakarao ny sakafo aloha. Marina raha miaraka mitondra miakatra tsika sy ianao dia avy eo miara-miverina dia miara-mikarakara. Dia ie, tadiavinay hikapoka an'ity e. Fantako indray zao fa handalo hoe kala vavy re le za le za dia zay no todony tao miasa. Mandana moa mody aloha fa karakarao ilay laokantsika atao vita. Aiza no misy anao ry Jesosy fa misy.